Jehovah Tompon'ny maro ô, sambatra izay olona mahatoky Anao. Amena. Salamo faha-84, ny andininy faha-12. Miantso ny anaran'i Jehovah ilay mpanao salamo. Maneho ny fahatokisany an'i Jehovah Andriamanitra izy ka itenenany hoe sambatra ny olona mahatoky anao. Mahatsiaro sambatra anie ilay mpanao salamo matoa mizara amintsika an'izany. Mahatsiaro sambatra izy hoe miaraka amin'i Jehovah ny fiainany ary tena mahatoky an'i Jehovah izy ary tsapany eo amin'ny fiainany izany. Ho anao izay mihaino izao tenin'Andriamanitra izao koa. Apetraka foana eto ny fanontaniana, te ho sambatra va ianao? Ny mampalahelo dia izao, eny hozy izy ny olona rehetra, fa nefa izy tsy manao izay hahasambatra azy. Ampirisihana hatoky an'i Jehovah dia tsy matoky ihany. Matanjaka ny fisalasalana, matanjaka ny tsy finoana, matanjaka ny tsy fahatokiana, matanjaka ny fitokiana amin'ny zavatra hafa amin'izao tontolo izao. Efa ambaranao ombieny ombieny hoe amin'io adinao io. Dia apetraho amin'i Jehovah Andriamanitra. Apetraho amin'i Jesosy Kristy. Fa inona ny ataon'ilay kristiana? Lasa izy mihazakazaka any amin'izao tontolo izao any. Toroan'ny olona hevitra any, makanisa ry, makanisa dy, manaova an-dry, manaova an'ity. Tsapatsapaina daholo iny rehetra iny. Reraka avy any, ketraka avy any, tsy nahita tombontsoa avy any. Iny vao mihazakazaka mandohalika aty amin'i Jehovah. Malahelo ange Andriamanitra mahita an'izany ry havana. Ataonao farafilana ve izy? Raha ny eo amin'ny fiainantsika, izy no tokony ho voalohany. Vao manana ady ianao na bitika kely azy dia izy ny antorahana. Ary io no mahatanteraka an'ilay hoe sambatra izay matoky anao Jehovah Andriamanitra. Ilaiko, ilainao izay mihaino izao tenin'Andriamanitra izao ny matoky an'Andriamanitra. Rehefa matoky an'Andriamanitra ianao, Tsy misy zavatra mampanahy anao. Tsisy zavatra mampatahotra anao. Mihena ny adin-tsaina, mihena ny adim-panahy rehefa matoky an'Andriamanitra isika ry havana. Miantso anao aza ny Fanahy Masina amin'ity fotoana ity. Matokia an'i Jehovah Andriamanitra dia ho sambatra ianao. Matokia an'i Jehovah Andriamanitra dia milamina ny fonao sy ny sainao. Matokia an'i Jehovah Andriamanitra. fa Izy niato anao. Tanterahany aminao rehefa matoky Azy ianao ilay teniny manao hoe, Jehovah hiato anao, fa ianao kosa hangina. Amen.